Zaho raiky hono tsy Ola e, mba tazomy lay. Bisa e, mety 5000 anao. Ah, tagnananao raika vary. Ao. Zaho raiky foana tsy top taminay jiaby. Reo jiaby transfert milatsaka milatsaka fa. Iza? Fa mipetraka aty Tanà izy. Manao en direct za sao dia misaoty lakoro. Tonton e! Tamin'ny hariva anao tsy nanao an'iny. Bonjour tsika rehetra rehetra mpankafy groupe Black Nadia. Efa akaiky zay efa hiditra ny Fianarantsoa. Araka ny vaovao sy ny zava-misy dia manao soirée à Fianarantsoa izahay androany, izahay groupe Black Nadia. Dia manentana antsika Fianarantsoa rehetra rehetra tompoko. Ho anao izay nankafy anah tamin'izany andro izany an. Tena tongava akia satria izy ity zany hoe fankalazana ny faha 15 taona nay groupe Black Nadia. Dikan'izay zany an, efa tsy any amin'ny soirée tsony na hoe inona tsony ny tena zavatra ho hisy fa hoe hiara fety tsika ohatran'ireny anniversaire retraretra reny. De hiavaka de hiavaka zany ny androany an. Amin'ny 9 zany za Black Nadia de efa tonga. Ny antony hitsoka an'ilay bougie an'ny gâteau tsika zay salama sefa manaja hitsoka an'ilay bougie tsika lasa Michael Jackson ah Andriamanitra lasa fotsy marina ao izy le le gendarme tena lasa fotsy ah e De zao ny zavatra hitranga ao zany. Voalohany indrindra tena hoe mitalaho za hoe na tsy te hijery anah zany ianao de tongava hanotrona anah fotsiny amle hoe anniversaire ko satria tsika niaraka teo foana na tamin'ny mamy na tamin'ny mangidy ianao le teo foana manasa anao aho fa zao anefa ny zavatra hisy an amin'ny 9 tsika hitsoka bougie ny tiako tenenina zany hoe amin'ny 9 za efa tonga ao Efa tonga ao aho Black Nadia amin'ny 9 satria hisy ray aman-dreny hanome tsodrano ny Black Nadia ao amin'izay lera izay. Dia hiaraka hitsoka an'io bougie io tsika sady hi-souhaiter anniversaire ny groupe Black Nadia dia mizara gâteau. Dia iangaviako tsika zany mba hitondra tenue blanc daholo an, mba ho fahazavana ny iarahantsika, ho mamy ny fiarahana, tontolo mahafinaritra ny iarahana ho anao zay manana tenue blanc. Dia ze olona manana tenue tsara indrindra, meilleure tenue androany mahazo 100 000 ariary amin'ny Black Nadia. Dikan'izay zany tsy very anjara anao sao dia ianao no manana akanjo tsara indrindra. Eny amin'ny palace ny soirée tsika an. Eny amin'ny palace ny soirée tsika androany an. Spectacle tsika à Talata maty. Zafady mafana be. Spectacle tsika eny Talata maty. E coucou daholo e, coucou daholo. Dia manaraka an'izay an, misy ihany koa ny Miala tsiny fa miteny foana mihitsy aloha za. Miteny foana mihitsy aloha za, miezaka mitadidy an'ilay zavatra tokony teneniko mihitsy aho. Dia dia mino sy manantena rangahy fa ho tonga daholo nareo ah. Dia vita ny fanapahana gâteau ah, dia misy séance photo ah. Mihira ihany aloha zany ny ekipantsika mihira manao ouverture ah. Dia misy séance photo iarahana aminah. Ny olona rehetra izay tonga ao amin'ny soirée zany androany an, maka sary aminah daholo na 200 na 300 na 400. Promis juré an, tena hoe promis. Efa misy fond anankiray an, angalantsika sary an, amboarin'i Black Nadia. Dia izay 30 tonga voalohany an, mahazo boisson gratuit offert avy amin'ny Black Nadia. Ha miadana akia tsika. Satria inona ny anaovako an'izany rehetra rehetra izany? Nareo tia ahy, za koa tia anareo akia. Manantena ny fahatongavanareo za. De ay, rapitso an, misy fiaraha. famaranana kely a amin'ny La Pietra mi-invité vehivavy 20 ahako a. Vehivavy 20 tonga voalohany. Manao tenue blanc daholo tsika azafady fa mi-invité anareo aho hiara hitafatafa, hiara hiara misakafo kely amin'ny Black Nadia, hifampizara zay mahasoa. De zay koa moa zany mba cadeau ataoko amin'ny rahavavy namana mi-invité anareo za. Zay 20 tonga aloha eo amin'ny Petra ato Fianarantsoa à partir de 15 heures après midi satria vita ny soirée androany a de maka aina aloha Black Nadia matory. Ohatrohatran'izay zany le izy. Tsara be ty t-shirt ty. Alefaso ny commande-nao fa t-shirt 15e Drasa. T-shirt 15e anniversaire ny Black Nadia ty. Kely sisa e. T-shirt 15e anniversaire ny Black Nadia ty mora de mora ihany fa misy toute couleur a, misy ino ty izy teo? Toute taille zay zay ilainao a. Misy mandefa amin'ny faritra zareo na aiza na hatrany ivelany a. De afaka manjifa ianao mba souvenir ny 15e anniversaire ny Black Nadia. De misaotra anareo foana re olona nankafy hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny mozika moa ny anahy somary efa eo eo ihany satria efa mandeha ny taona, mananontanona ny taona, mananonkanika fa alefako miadanadana eny foana amin'izay ny mozika fa tsy tsy ohatran'ilay taloha be intsony satria efa lehibe ny tena e, tsy araky ny tena intsony ilay izy. Dia tongava maro Fianarantsoa mankasitraka antsika rehetrarehetra ny tenako. Raha misy ianareo hanao échange de cadeau amin'ny Black Nadia, vao ny hariva zany, ianao zany mety hoe hitondra cadeau anah dia za koa manome cadeau anao à l'échange. Fa zay mitondra cadeau anah ihany no omeko cadeau à l'échange. On va faire l'échange de cadeau. Ianao le tonga hanantona anah koa rahampitso manao échange de cadeau koa tsika. Manome cadeau anah ianao dia manome cadeau anao koa za. Efa nanomana cadeau presque amin'ny 50 pièces za avy any Antananarivo ho zaraiko aminareo mpankafy. Eny e, asiako resaka ihany aloha ty lasa vazaha ty e. Ho anao koa zany zay tia hahita anah mivantana hoe mba ho jerenay marina re zao Black Nadia lasa vazaha zao. Tongava amin'ny soirée raha hariva dia ho hitandria hoe andre tsaiko. Fa bon, manao fotsy kely indray aloha zany za fa zay indray aloha no tiako e. Zay no tiako fa tongava ianao raha te hahita hoe lasa fotsy marina ve Black Nadia. Amaranako anazy farany a. Lay crème de douce manabe vody a, manabe derrière a. 150 mille ariary izy iny. Fa manao promotion 50 mille ariary zareo zao. 50 ariary fotsiny. Araraoty malakilaky a. 50 ariary fotsiny. Dia le crème à la patrona mampazava anazy ao a. Makeny an-trano ianao vao mahazo ny entanao fa tsy avoakanay ny trano. Sao dia tsy izy le tonga any aminao kia. Tena ialako tsiny neny a. Sao dia tsy izy a le tonga any aminao. Zay zany fa mankasitraka anao nanaraka an'ity vidéo fohifohy ity dia tongava maro Fianarantsoa fa mitondra cadeau be dia be ho anareo Black Nadia ato. Bisous.